Hatramin'izay izy izany tsy tonga tany nampanantsoinay, tsy tonga, tsy tonga, tsy tonga foana. Dia rehefa tena hoe hivoaka izany ny didinay dia tonga tany ry zareo niaraka tamin'ny ny avocat anankiroa. Dia nisy taratasy nomeny izany tany. Dia nifehezan-tenin-dry zareo. Ka zay zany mba mangataka mihitsy hoe aleo le kolikoly zany mba tsy hisy tsony fa mijaly zahay majinika aty ambany ravinkazo aty tena mijaly, matahotra zay satria zay tsy amim-bola tsy amin'inona fa zay zany hoe amin'ny maha ambanivohitra anay dia tsisy fidiram-bola zay fa fambolena no tena ivelomanay aty, na ny taninay ara tsy afaka asaina raha ny tany le nipetrahanay ara tsy afaka miasa eny zay satria matahotra zahay. Matahotra isaky ny miasa eny zahay dia tonga foana ny fampihorohoroana, isaky ny miasa eny zahay dia tonga foana ny fampihorohoroana. Dia mangataka izay mba tsy hisy intsony ny kolikoly izany. Mba ho rava tanteraka amin'izay ny resaka kolikoly, mba ho madio ilay Madagasikarantsika fa tsy ho resa-bola no entina miady amin'ny mahantra. Vao nohenoina izany io ady io dia nampihaonina teto amin'ny commune izy dia tsisy n'inon'inona. Dia hozy izy ny ben'ny tanàna teto hoe aiza ny papier anareo anananareo an'io tany io? Dia tsy manana izy. Dia hoe rehefa tsy manana nareo izany dia mazava be fa tsisy n'inon'inona azoko atao hozy izy mibe amin'ny tanàna. Vao niandoha mihitsy izy izany an. Dia nefa nisy koa izy raha apetrony eto amin'ny commune izy dia tsy mety akipian'ny commune. Lazainy fa tsy vita teto nefa ilay ady izany izy tsy manana papier mihitsy izy dia matahotra eto amin'ny commune izy dia tsy mety. Satria izy tsy manana taratasy momba an'ilay Efa niteny ny domaine tamin'ny tonga teo hoe aiza ny taratasinareo? Dia nameno ny domaine iray volana izy hanaterany ny an'ny taratasiny tany Manjakandriana izany hoe atero any izy ameko iray volana nareo. Dia tsy tonga mahintsy izay moa izany mivezivezy mankao amin'ny domaine foana. Dia tsy tonga mihitsy ery zareo mbola tsy tonga mihitsy ny dossier-ny dia ahoana? Dia nalefan'ny domaine niakatra moa ilay taratasy. Fa ny anay izany ny tenenin'ny tribonaly hoe 5 hectares ny tany azo angatahan'ny olona iray. Dia efa nankany amin'ny domaine sy ny topo izahay niteny tamin'ilay naka an'ilay taratasy dia dia mbola aterina any amin'ny tribonaly. Nitsirika an'io tany io izany ny domaine hoe io marina ilay toerana satria izay izany nangataka an'ilay tany. Dia efa hoe ao daholo hoe ndana hamarina azy hono, any hozy izy ny domaine dia efa taty ny domaine sy ny CFB any Topo nanamarina hoe tena marina mihitsy ny zava-misy nataon'ireto olona ireto hoe fambolena, trano sy ny etsetra etsetra sy ny zavatra rehetra atao.